Miarahaba manokana anao nahatratry ny tsingerin-taona androany ity. Cœur qui bat mikarakara surprise ohatr'izao zahay, dia androany nanomana manokana izao surprise izao anao noho ny fahatratraranao ny tsingerin-taona nahaterahanao. Dia tsy iza izany fa ilay namana tena tianao, ilay namana tsy manadino anao, ilay namana tena maminao, dia i Saholy. Izy nanomana manokana ny surprise ho anao androany, hilazany aminao fa ianao ilay olona tena namana, ianao ilay olona tena tiany, zokiny taiza nanabe na dia kizitina aza indraindray, ianao ilay rahavavy tsy manam-paharoa. Dia izany no antony manokana tiany hanehoana fitiavana aminao androany, fa indrindra hiderana anao, parce que vous êtes une personne exceptionnelle, vous êtes une femme courageuse, vous êtes une femme généreuse, débrouillarde et compassion pour les autres. Dia rariny loatra raha toa ny tsingerin-taonanao tsaroany androany, ka na eo aza nelanelan-tany dia ny fo tsy manadino anao fa miara-mitempo aminao. Dia ny hafatra dia izao: na inona inona mitranga eo amin'ny fiainanao, dia tsarovy fa ny Tompo tsy mandao anao, dia aza manalavitra azy. Dia mahaiza mifalifaly, dia ataovy izay mahafinaritra, aza dia kizitina sy TDL intsony izy ozy malala. Ny tiako holazaina amin'izay dia joyeux anniversaire, dia tsarovy fa tiako loatra ianao. Dia izany teny mamy izany no ento manokana miarahaba anao amin'izao tsingerin-taonanao izao sy mirary soa anao. Dia bon anniversaire à vous, madame. Bisous, Maëlle. Voilà, bonne fête à vous. Mankasitraka tompoko, eny, tara soa indrindra. Eny tompoko.